Rano hatreny ambany lohalika no tsy maintsy lalovan'ny mponin'i Mahavoky Avaratra nandritry ny andro maromaro nirotsahan'ny orana izay. Voasokajy ho isan'ny faritra iva ity fokontany ity ka isaky ny vanim-potoanan'ny fahavaratra ireto mponina ireto misedra olana tahaka izao. Na ireo mpianatra na ny mpiasa, tsy maintsy miaina izany avokoa. Tena sarotra ny fiainana aty la ohatra ka avy masara e. Ala andeha hivoaka dia efa misikina lamba foka la tanaty trano misy alohan'ny hivoaka trano. Fa le rano aloha tena tena manahirana anay mandeha miasa satria za miasa any Mahavoky Avaratra any dia mandany eo amin'ny atsasak'adiny eo zay vao tonga any amin'ny toeram-piasana. Ho an'ity tokantrano iray ity izao, efa eo am-baravarana mihitsy ny rano. Ahian'ny raim-pianakaviana ny fahasalaman'ny ankizy. Za idiran'ny bilharziose leroa fa tsy haiko aminazy tsy mety. Aa. Tena tsy mety. Raha ho an'ny fokontany Mahavoky Avaratra, nolazaina fa efa nisy ihany ny tetikasa natao hisorohana in'izao fahadiboana izao amin'ny maha faritra iva ny aty nefa tsy nahitam-piovana. Rano maloto sy ranonorana no miangona amin'ity toerana izay lalovan'ny rehetra ity. Ny fiparitahan'ny valanaretina samihafa anefa no tena atahorana amin'ny tranga toy izao.